Tatara ny fiangonana dimy amby roapolo amby zato taona no tataraina fohy eto tsy lava ty akory ka samy amy maharitra hatramy farany. Zao ary ny tantara ny fiangonana teto Ambalavato. Tamin'ny voalohany de olona vitsivitsy no nanao vondrom-bavaka tao amin'ny tokantranon'olona iray, ary tateoriana vao nanapa-kevitra anorina hatramin'ny fiangonana. Koa tamin'ny taona telo amby sivifolo sy valonjato sy arivo dia nanorina hatramin'ny fiangonana teo amin'ny toerany trano mpitandremana kehitriny. Io nisy ny trano fiangonana vao nafindra tamin'ity toerana misy azy amin'izao fotoana izao ity. Njarain'ny manjato sy raha Daniela ny nanome ny tany. Araka ny voalaza dia trano ho azo ny nanaovana ny trano fiangonana vao novana trano rotsopeta. Njarako ty velo raha lanydra Daniela ny tena nafana fo tamin'ny fanaovana an'io trano rotsopeta io. Araka ny voalaza dia ny vonoi ny mena lamba tao amin'io trano rotsopeta tsy foiny io njarako ty velo. Noho izany de maty martira tao amin'io trano io njarako ty velo. Tamin'ny taona raika amby roapolo sivanjato sy arivo dia nanapa-kevitra ndray ny ray aman-dreny sasatsasany fa hanorina hatrano fiangonana vaovao ara-dalàna. Reto ny sasatsasany tamin'ireo ray aman-dreny izay nanorina ny trano fiangonana elatsiny amin'izay tsy voatonina. Ao ngiara Malanjaona, ngiara Gosy, ngiara Joelsona, rainy Zanabelo, rainy Manjato, raha Martinina voalohany, raha Martinina faharoa, raha Kotovelo, raha Manuela ary raha Malanjaona no filohan'ny fiangonana, ary raha Manuela no mpitahiry vola tamin'ny taona enina amby telopolo sy sivanjato sy arivo ka hatramin'ny roa amby efapolo sy sivanjato sy arivo. Tsy mbola nisy mpiasam-piangonana raikitra tamin'izany fa misionery roa ny mifandimby nanao ny asa teto Ambalavato tamin'izay fotoana izay dia nga Frisy sy nga Fagrenne. Tatio ariana dia nitady katekista ny fiangonana. Reto avy ny katekista ny asa teto: Rabenandro Zato, Ra Martine, Ra Kotonjanahary mpampianatra tao Tsirabe tao izy io, Raha Zafindralambo, Raha Kotovelo ary Raha Faralahy. Ny farana tamin'ny Raha Faralahy ny katekista fa novana ho prezidan'ny fiangonana no nisy hatramin'izao. Reto ndray ny prezidan'ny fiangonana ny fandimby teto: ao ngiara Kotovao Justin, Raha Kotoary Sou Florent, Raha Kotoniaina Emilson, Raha Joso Va Desire, Andremise Emile zay hitako eto mbola hita manatrika eto, Slofason Benjamin vonalevinao maly. Ny farana teo ny mahafilohan'ny fiangonana fa araka ny rafitra nisy amin'izao fotoana izao dia ny pastera nitondra fitandremana noho ny filohan'ny fiangonana, ka ny filohan'ny lefitra ndray amin'izao fotoana izao dia Andriamatoa Rabenandrasana Ary. Zay ny amin'ny prezidan'ny fiangonana sy ny katekista. Pastora, retindray ny pastera ny asa teto Ambalavato, pastora Raha John Emmanuel Teremazo Rivotery izy io, ny asa nanomboka tamin'ny efatra avrily enina amby telopolo sy sivanjato sy arivo ka hatramin'ny volana marsa roa amby enimpolo sy sivanjato sy arivo. Nikiambana tamin'ny Mazo Rivo izy tamin'izay fotoan'izay. Ao koa pastora Raha Philippe Charles, raika amby folo marsa roa amby enimpolo sy sivanjato sy arivo ka hatramin'ny efatra amby roapolo marsa telo amby enimpolo sy sivanjato sy arivo, niahy niaraka tamin'ny katekista tamin'izany, niaraka tamin'ny fitandremana antanety izy tamin'izay. Manaraka azy nandimby azy pastora Raha Josephan Welson, raika amby telopolo marsa ka hatramin'ny telo ambeny raika amby telopolo marsa telo ambenimpolo sy sivanjato sy arivo ka hatramin'ny
fito amby roapolo jona enina amby fitopolo sivanjato sy arivo mbola miaraka tamin'ny fitandremana tanety ihany ity fiangonana ity na de efa nahazo fitandremana azy. Pastora manaraka, pastora Rakotjafy Gilbert de mbola io ananiny io hatramin'izao, enina amby folo janoary fito amby fitopolo sivanjato sy arivo ka hatramin'ny fito amby roapolo febroary efatra amby sivifolo sivanjato sy arivo. Hatreto vo tena pastora nitondra ny finisy, ny pastora nitondra fitandremana ambalavato andrematoa arako Barsoa Michel mianakavy na ampiatrano ny pastera mianakavy, satria tsy mbola nisy trano fitandremana tamin'izay. Tao amin'ny tranon'andrematoa Rakotomamonjy Justin no nipetrahana izy mianakavy, ary mbola trano nofana io koa. Zavatra voalohany indrindra nataon'ny pastora Rakotjafy Gilbert dia nanao n'io trano fitandremana io. Tsy mbola nisy rihana io trano fitandremana io tamin'ny voalohany. Tao pastora Rakotjafy Gilbert no nipetraka mandra-pampisotro ronono. Tamin'ny androny nanokanana ny koralina sedera zay nanao hira nafinaritra teo iny, pastora Rajaonarisina mpitondra filevana mahazo arivo no nanao ny fanokanana. Notokanana tamin'ny taona telo amby sivifolo ny fanotarana nyity fiangonana ity sy ny galeria koa, raka nankalazaina tamin'ny telo amby sivifolo sivanjato sy arivo ny jobily fahazato taonany fiangonana. De io ny fanotarana ny galeria sy io no tsangambato fahazato taonany voalohany. Pastora Rakotjafy Martin zay filohany synodapartany tamin'iza synodapartany avaratry mania tamin'izany fotoana izany nanao ny fanokanana miaraka tamin'ny mpitondra filevana teto amin'ny Atserabeatsimo. Rehefa nisotro ronono pastora Rakotjafy Gilbert dia nandimby azy pastora Rasolofo nomianjanahary Georges, kanefa tsy tafapetraka tamin'ny toerany mihitsy izy ka dia pastora Rakotjean Charles no nisolo azy. Nanomboka nandray ny asany teto izy tamin'ny 2 oktobra efatra amby sivifolo sivanjato sy arivo. Tamin'ny androny no nanorotana ny tranom-pitandremana sisy rihana araka izay atantsika azy amin'ny endriny amin'izao fotoana izao, sy namitana ny voly izy mba amin'ny galeria. Tamin'izay fotoana izay koa anefa dia nisy fotoana vitsivitsy tsy niarahany ny FLM mambalavato tamin'ny spam ary lasa nahaleo tena kely teto ka nitondra ny anarana hoe ambalavato fitiavana zay voasoratra ery ambavady ary izy ato ananato. Tafaverina teo amin'nyivon'ny filiovana tamin'ny raika septambra 2 sy 2 arivo. Tamin'ny taona 3 aogostra 3 sy 2 arivo de nomerina maripakasitrahana pastora Rakotjean Charles dia nijanona soto ronono. Talohan'ny janonana nefa dia nanao famindra-pananana tamin'ny filohan'ny fiangonana solofaritra amin'ny Benjamin sy ny filohan'ny diakona Rakotonjanahary Thierry tamin'ny 5 ambin'ny folo jolay 3 sy 2 arivo. Nanaraka azy pastora Razafy Matratra Pascal indray no notendren'ny synoda nitondra ny fitandremana ambalavato, ary nandray ny asany izy 3 septambra 4 sy 2 arivo. Reto ny zavatra niseho tamin'ny fitondrahan'ny pastora Razafy Matratra Pascal: nanaovana ny karon'ny altara izay vita tamin'ny 5 novambra 5 sy 2 arivo. Nanangana ny akany sy ny komity ny karakara azy tamin'ny taona 10 sy 2 arivo no nanomboan'izany. Natonga nambalavato filevana niaraka tamin'ny fitandriamany satsio fiandrovakely tamin'ny 7 septambra 10 sy 7 arivo dia tratry ny lozam-pamoivozana pastora ary niditra hôpitaly mihitsy. Nanomboka tsy salama indray izy tamin'ny 2 lohan'ny volana novambra 2 ambin'ny folo sy 2 arivo, ary nodimandry teo am-perinasa tamin'ny 6 novambra 2 ambin'ny folo sy 2 arivo. Pastora manaraka azy mitondra ny fitandriamana amin'izao fotoana izao, pastora Rakotomenjanahary Danielson
Tendrensenut dan rai suluas. Atam nan rai sanyasa. Itum fitan rai manambala batam nan rai marsa. Telum biful si rusuwarivu. Katam zau diretun zavabit. Fanwizanan fananggana nan ikan. Fakalazanan fa dimim tilpun koral la sedera. Nsanggam batun zani. Den fanovana fa paventuk tan fengkunana. Sin sonorizasyon fan koral Ari nutukana na tam lefa tramboropul de Desambra di membi ful si bandat seru arif. Fantarana sa Christian Refan. Fanambarana ni tambuan Refan na kutunga briki zai fefiaf te walu. Fahara ken fana pake vtun fui ben senoda. Dia tauruan pastera etam fitan remana misi panrain fana santung di manzat serif. Kanu zani dene tenden senoda itundan fitan remana miara kan pastora rakutun menzana dan so pastora hadani na William ar nan rainya santetu izi na nompka ni efatra juna fitambi fulsi roa rif zain tataran fengkuna nan balavato kaya ala tsini ra ohatra ka misy tafiditra fa mbola ao ny ivony anaovantsika azy bebe kokoa. Sota, nakasitaka, sota tupu.